Andriamanitra dia miteny ary Andriamanitra dia mampiteny. Ataovy vonona ny ao anatinao. Mety tsy mitovy ny zavatra, ny fomba fampiasan'Andriamanitra an'i Petera sy Paoly, fa te hilaza aminao aho fa ze nolalovan'i Petera no ampiasain'Andriamanitra hanambarana zavatra eo amin'ny fiainanao, ary izay nandalovan'i Paoly indray koa dia ho ampiasain'Andriamanitra hanambarana zavatra eo amin'ny fiainanao, ary Andriamanitra Ray ihany daholo nefa no miseho amin'ireo fa mety ho amin'ny endrika ohatran'ny hoe angle hafa no ampahafantarin'Andriamanitra anao an'ilay vérité mba hahatonga anao ho voatahy. Amen! Ka androany tsy hoe tonga vahiny tsika ny tena marina. Aleloia! Tsy tonga vahiny satria tsy hoe vahiny izy ato amintsika fa havana lavitra fotsiny havana lavitra fotsiny a, dia faly tsika satria irahan'Andriamanitra avy lavitra izy a, na dia mety hoe tsy Afrika Atsimo, mety heverina fa kely a, fa araka ny le niteneny raha tadidinareo, hozy izy indray mandeha hoe rehefa miteny amiko Andriamanitra hozy izy hoe mankany Madagasikara ianao hozy izy a, ka na handeha avion hozy izy na handeha sambo na hilomano hozy izy dia ho ataoko izany satria izay hozy izy no ampanaovin'Andriamanitra ahy, saotra an'Andriamanitra fa nisy avion. Any e! Aleloia! Dia aza atao raraka tany izany fo izany a, fa ho anao a no anirahan'Andriamanitra mpanompo a eto anivontsika indray a, ao anatin'izao a période izao. Ndao tsika hitehaka mahatsara ho an'i Jesosy ary a, dia handray an-dRahalahy Mendert. Tehaka mafy be ho an'i Jesosy ô! Salama tompoko. If possible. If it's not possible, it's no problem. I'm very faly, faly be to, to be with my family again. Faly be indray aho miaraka amin'ny ankohonako androany. Because we are not only people that know each other, you are my family as well. Satria tsy hoe olona mifankafantatra fotsiny isika fa ankohonako ianao. And yeah, let's you can mipetrika azafady. Afaka mahazo toerana tsika tompoko. Yeah, as my brother Zao said, Satan was trying to stop me to come this time. Dia tahaka ny tenenin'i Pasteur Jao teo hoe Satana dia niezaka tsy handefa anah aty tamin'ity indray mitoraka ity. And something about Satan, he, he doesn't have new ideas, he always uses the same things all the time. Satria ny zavatra mampiavaka an'i Satana dia izy tsy manana hevitra vaovao izany fa zavatra teo aloha foana ny ampiasainy dia ampiasainy foana iny. He think he's clever but but God is much more superior in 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 his wisdom. Satana mieritreritra hoe marani-tsaina izy fa Andriamanitra, ny fahatakaran'Andriamanitra dia avo lavitra noho ny azy. So a big pole was falling and it went past my head and it fell on my foot. Tany Afrika Atsimo aho dia nisy poteau be anankiray izay nianjera tamin'ny olona nanao trano, dia nandalo ny lohako ohatr'izao ilay izy dia nitotona tamin'ny ankibe tongoko. If it was falling on my head I would have died. Raha ohatra hoe nitotona teo amin'ny lohako ilay izy dia efa maty aho ohatr'izao. But it fell on my foot. Fa nianjera tamin'ny tongotro tongotro ilay izy. And it crushed a part of my foot and the rest, some of is broken. Dia ohatran'ny hoe namotika ny ampahan'ny taolana tamin'ny tongotro ilay izy dia ny sasany voatorotoron'ilay izy. So they wanted to operate and I couldn't come to Madagascar. Dia te hanao opération ry zareo fa raha vao izay no natao dia tsy tonga taty à Madagasikara. But I stopped them and so they didn't operate so I'm here even if there's some pain I'm I'm here. Dia Teneniko ry zareo hoe za tsy afaka noperena fa za mbola ho any Madagasikara dia zay mampatonga anah tonga eto a, na manaintaina ary le izy a dia mbola eto aho androany. So please if you look at my shoes I've only got two pairs of shoes which I can put on because it because of the pain so you'll see this one and the other one and next time you'll see the other one and then the next one. Dia mety hahita ny kiraroko ianao fa kiraro anakiroa ihany ny afaka anaovako alohan'le tongotro marary a, Ka raha ohatra hoe androany aho manao an'ity dia mety amin'ny manaraka kiraro hafa, dia ity indray ny averina mifamadibadika eo foana ireo. Now people is not going to look me in the eyes, they're going to look for my shoes. Zao zao ny olona dia tsy hijery anah any amin'ny masoko intsony fa any amin'ny tongoko indray no jereny. I want to start off this morning and and maybe because of time we might do it today and maybe finish on Friday, I'm not sure but let's let's see. Dia noho ny amin'ny fotoana mety hoe ho atombontsika ny androany dia mety ho faranantsika amin'ny zoma fa mbola ho hitantsika eo aloha. I want to start by day to to give you a small testimony about when I was when I was a small boy. Dia ny hanombohako ny azy androany aho dia te hizara fijoroana vavolombelona aminao aho tamin'izaho mbola ankizilahy kely. I had to go to church every Sunday and I was forced to go. Za nila nandeha tany am-piangonana isaky ny alahady ary niterena handeha ho any am-piangonana. I was not really interested in what the pastor is teaching. Tsy dia nahaliana anah loatra ny zavatra hoe inona ny zavatra ampianarin'ilay pasitera. I was always looking at the people. Za mijery olona foana, jerijereko ny olona ao anatin'ny fiangonana. I was also fiddling with things and irritating my brother. Dia lasa mikitikitika zavatra foana dia manorisory ny rahalahiko ny mahafinaritra ahy. And then my mother will pinch me. Dia tsongonin'ny reniko aho. And I will say loud, Aina! Ouch! Dia mitabataba be aho hoe, Ah! Marary izany! And then my mother will say, Quiet! Dia avy eo mama miteny hoe, Eh! Mangina! Mangina! But for me it was fun to look at my father that was an elder. Dia ohatran'ny hoe nahafinaritra anah ilay izy satria ny dadako ah loholona tao anatin'ny fiangonana. And my oldest brother he was a deacon. Dia ny zokiko lahy dekona tao anaty fiangonana. And I will look on my watch and time, okay, oh this time my brother it it took him 12 minutes to sleep. Dia jereko ny lera dia hoy aho hoe, ah, adiny 12 minitra izay no natory io rahalahiko io. And sometimes I will say, okay, today I think my father is going to sleep before my brother. Dia indraindray aho mieritreritra hoe angamba ny dadako ny hatory alohan'ny rahalahiko androany. Because the elders and the deacons was sitting in front of the church. Satria ny loholona sy ny dekona dia mipetraka eo anoloan'ny fiangonana. Next to the pastor. Eo akaikin'ny pasitera. And that's how I was, what, what I was doing in church. Dia izany ny zavatra nataoko tany anatin'ny fiangonana. Looking at the girls. Mijery aho vehivavy. And doing my own thing in the church. I was in the church but I was doing my own thing. Dia ao anatin'ny fiangonana aho fa ny zavatra tiako atao ihany ny ataoko. And when I was finished with school and I went to university. Dia rehefa vita ny tany amin'ny lycée dia nankany amin'ny université aho. When I get home. Dia rehefa tonga any an-trano aho. On a Sunday when my my mother tells me, okay you must finish we're going to church. Dia hozy izy ny mamako hoe, rehefa tonga ny alahady dia hozy izy ny mamako hoe, vitao daholo ny zavatra tokony ataonao fa mila mandeha any am-piangonana tsika. I said, mama I don't want to go to church. Dia hozy aho namantsy anazy hoe, mama za tsy te ho any am-piangonana. She says, why? Dia hozy izy hoe, fa maninona? I said, because I don't get anything from the church. Dia hozy aho hoe, ka za ange tsy mandray ninininona akory any am-piangonana e. And mother, between me and you. Dia hozy izy aho mantsy anazy hoe, mama, tsika sy ianao irery a. I think the pastor is gay. Dia za mieritreritra hoe ilay pasitera ara PD. She says, ah, you cannot talk like that. Dia hozy izy hoe, eh, mangina ianao fa tsy mahazo miresaka ohatr'izany. I says, mother, I know people and I can see he, he, he's, he's gay. Dia hozy aho hoe, za ange ry mama mahafantatra olona rehefa PD ilay olona e. She says, Meindert, ah, he's married and he's got children. Dia hozy izy hoe, Meindert, olona manambady io sady manan-janaka. I said, mother, I think he's gay. Dia hozy aho hoe, mama, tena mieritreritra hoe And PD io lehilahy io. the next year, he left his wife for a man. Dia ny herintaona tao aorianan'izay, lasa izy nandao ny vady aman-janany, nanaraka le, le pasitera, nanaraka lehilahy. I said, mother, I told you. Dia hozy aho tamin'ilay mamako hoe, mama, efa niteny anao ange e. So why I'm telling this story? Dia fa maninona kay aho miteny ity zavatra ity? Is to tell you I was in the church. Dia mba hitenenako aminao hoe za ange tao am-piangonana e. I was attending church. Za namonjy fivoriam-bavaka foana. But I wasn't in God. Fa za tsy tsy nanana fifandraisana tamin'Andriamanitra. Many years later. Taona maro aho taorianan'izay. On the age of 39. Tamin'izaho 39 taona. I had an encounter with the Holy Spirit in the church. Dia za nanana fihaonana manokana tamin'ny Fanahy Masina tao anatin'ny fiangonana. And I think for the first time ever in my life, my heart was open to receive some correction from God. Dia za mino hoe voalohany tamin'ny fiainako izany hoe nisokatra ny foko aho handray fanitsiana avy amin'Andriamanitra. And maybe some of you know this story. Mety hoe ny ampahany aminareo mahafantatra an'ity tantara ity. So I'm sorry you have to listen to it again. Dia miala tsiny aho fa mety hoe miheno an'ilay izy indray ianao. I was standing and I was singing the song of Michael W. Smith. Za nitsangana tamin'izay fotoana izay aho dia nihira ny hira Michael W. Smith. Saying it's all about you, Jesus. Hoe momba anao ilay izy Jesosy. And he stopped me. Dia najanony aho. Said you're lying, Meindert. Hoy izy hoe mandainga ianao ry Meindert. It's not all about me. Tsy momba anah daholo ilay izy. And I said God, but it is. He says no. Dia hoy izy aho hoe Andriamanitra, ah tena momba anao ilay izy. Dia hoy izy ah ah. I don't have you, Meindert. Dia hoy izy hoe, hoy izy Andriamanitra tamiko hoe tsy anah ianao. I don't have your whole heart. Tsy anah daholo ny fonao. I have a small part of you. Za ampahany kely amin'ny fiainanao fotsiny ny anjarako. And I'm not satisfied with that, Meindert. Dia tsy afa-pony amin'izany ary Meindert. He says, because your heart is in the world. Satria ny fonao a mbola mifikitra amin'izao tontolo izao. Your flesh is still serving the world. Dia ny nofonao a mbola manompo an'izao tontolo izao. And your spirit is timid, it's only serving a small part. Dia ny fanahinao a lasa menatra satria manompo anà amin'ny ampahany kely fotsiny. And then the other day I was driving to a place with one of my wife's director. Dia indray andro izay a nandeha tany tomobile niaraka tamin'ny directeur-n'ny orinasa isan'ny vadiko. And he said to me something that really took me back on that day of 39 years old. Dia tamin'izay fotoana izay a ny zavatra niteneniny a namerina anah indray a tamin'le andro le tamin'izaho 39 taona. Because right now he's there when, where I was when, 15, when I was 39 years old. Dia satria izy a amin'izao fotoana izao a dia eo amin'le toerana nisy anahy tamin'izaho 39 taona. He said to me he doesn't want to go to church. Dia hoy izy tamiko hoe za tsy te ho any am-piangonana intsony. He doesn't want friends that says they are Christians. Dia tsy mila namana izy miteny aminy hoe kristia, tsy mila namana kristianina izy. He doesn't want to do business with somebody that says he's a Christian. Tsy te hanao fandraharahana miaraka amin'ny olona izay mitono tena hoe kristianina izy. His experience about Christians is bad. Dia satria ny fomba na ny expérimenten'ny kristianina dia hoe ratsy. I was thinking back when I was standing there, it's all about you, Jesus. Dia nieritreritra dia miverina tany amin'le fotoana anankiray hoe ny momba anao daholo le izy, Jesosy. And you know what, church? Mba fantatrao ry fiangonana? As a lukewarm Christian, Satria raha ohatra ianao hoe kristianina matimaty, we are more dangerous than a Satanist. Dia mbola dangereux lavitra, mbola loza lavitra noho ny satanista isika. Why? Fa maninona? That's why Jesus cursed the fig tree. Zany a mampatonga an' Jesosy a nanozona an'le aviavy. Because you expect fruit from a fig tree. Satria ianao a manantena handray vokatra amin'le aviavy. But it was not bearing any fruit. Fa tsy nitondra vokatra le izy na ny kely ary. And that's why God says it's better to be cold Dia zay mampatonga an'Andriamanitra miteny hoe tsaratsara kokoa raha ny mangatsiaka than lukewarm. Noho ny matimaty. Because it's a lukewarm he spits out, not the cold. Satria ny olona matimaty ny alohany fa tsy ny mangatsiaka. So we either on fire or we burning from for God, but lukewarm is not good. Tsaratsara kokoa na isika mirehatra ho an'Andriamanitra fa satria rehefa matimaty ianao a dia tsy tsara zany. So when God gave me this word to give to you today, Dia rehefa nanome an'ity teny a zay hozaraiko aminao ty androany Andriamanitra, I say, God, so many people know you have to bear the fruit of a spirit. Dia hoy aho hoe ny olona rehetra nge mahafantatra hoe tokony hitondra ny vokatra ny fanahy ny tsirairay e. And many times I have taught even here about the fruit of a spirit. Dia imbetsaka ary any nampianatra momba ny vokatra ny fanahy teto amin'ity toerana ity. And he said to me today, Meindert, Dia hoy izy tamiko hoe androany ry Meindert, I want you to do it again dia hoy izy hoe tiako averinao indray le izy because I want everybody, satria tiako ny olona rehetra, doesn't matter who you are, tsy mampaninona hoe izy ianao, even you, Meindert, na ianao ary ry Meindert, I want you to listen to what Jesus said to the disciples. Tiako a mba henoinao tsara ny zavatra tenenin'i Jesosy a tamin'ny mpianany. The disciples was asking him, "But Jesus, how would we know?" Dia zao no napetraka amin'ny mpianatra hoe ahoana ny ahafantaranay? The question this director was asking, he says, "Meindert, how do I know if he's a Christian or not a Christian?" Dia le fanontaniana napetraky le directeur tamiko hoe ahoana ny ahafantarako hoe kristianina izy na tsy kristianina? And I said to him, Dia zao no nataoko taminy. And you must now just listen to one thing. Dia mila mihaino zavatra anankiray aloha ianao. This man is on the edge Io lehilahy io a dia eo amina ohatrany hoe eo ampotomotona zavatra anankiray to be cold. Hoe efa ampotomoto a angatsiaka izy. And he's on the edge Dia eo efa eo amin'le farany mihitsy izy to make a decision to be hot. Dia andray fanapa-kevitra irehatra indray. And I know many people is praying for him. Dia za mahafantatra hoe olona be dehibe no mivavaka ho azy. Now I'm sitting there in the car. Dia za miaraka mipetraka aminazy ao anaty tomobile. Now I have to answer from God. Dia za mila mamaly a avy amin'Andriamanitra. Because the question is asking Satria ny fanontaniana dia le ohatr'izao will give him direction go to go this way or to go that way. Hoe hanome torolalana azy aho ve handeha amin'ity lalana ity sa handeha amin'ity lalana ity? And I said to him, Izao no lazaiko taminy. I want you to listen to what God says today. Dia hoy aho hoe, Tiako aho mba henoinao ny zavatra tenenin'Andriamanitra androany. He says, It's not about your church attendancy. Tsy ilay momba an'ilay hoe ianao mandeha mamonjy fivoriam-bavaka. Never ever, he says, I'm going to count the amount of times you went to church. Tsy hisy fotoana mihitsy hanisako hoe impiry ianao izay no tany am-piangonana. He never says, I'm going to see on your house if there's a cross. Tsy niteny mihitsy izy tao anatin'ny tenin'Andriamanitra hoe, Ah, mila jereko ao an-tranonao sao dia tsisy hazo fijaliana. I will look and will see if you wear maybe a bracelet of but what would Jesus do? Tsy tsy hijery mihitsy izy hoe ianao ah manao an'ilay bracelet ilay misy miteny hoe raha Jesosy no teo amin'ny toerana dia inona ny ataony. I wanna see if there's a fish on your car. Tsy tsy te hahita koa aho hoe tsy hoe izay akory no jereko hoe misy an'ilay marika an'ilay trondro iny ao anatin'ny ny tomobilanao. I'm going to visit your house and going to look if there's a board saying As for me and my house we will serve the Lord. Tsy hoe handeha hiditra ao anatin'ny tokantranonao dia hijery pancarte hoe raha za sy ny ankohonako aho dia hanompo an'i Jehovah izay. Now Jesus answered the disciples, the disciples was asking, How will we know? Dia Jesosy namaly ny mpianatra satria ny mpianatra nanontany an'i Jesosy hoe ahoana ny ahafantaranay. Now this director he asked me, How will I know, Meindert? Dia ilay directeur koa nanontany anah hoe ahoana ny ahafantarako an'izany ry Meindert? I said to him, In Matthew 3 verses 8. Izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko fahatelo ny andininy fahavalo ambinifolo. And I want you to put it up please. Dia tiako hataonareo amin'ny écran ilay izy azafady tompoko. Because maybe you know the scripture. Satria mety fantatrao ilay Tenin'Andriamanitra. 18, azafady. You can read it Michael. Okay, well, wait, I put 7. Matthew 3 verses 8. Matio toko fahatelo ny andininy fahavalo ambinifolo. Verse 8. Ny andininy fahavalo azafady. Ka mohamohaza voa mendrika ny fibebahana ianareo. So the English translation in my Bible say, You will know them by their fruit. Ny fandikan-teny amin'ny Baiboliko dia miteny hoe ho fantatrareo izy amin'ny vokatra hoentiny. I said to him, Remember, you will know them by their fruit. Dia hoy izaho tamin'azy hoe, Tadidio tsara ity hoe ho fantatrareo izy amin'ny vokatra hoentiny. And we all know there's nine fruits of the Spirit. Fantatsika rehetra ange hoe misy vokatry ny fanahy anankisivy e. But it doesn't help you to focus to say I want to be patient. Dia tsy manampy anao aho le ohatran'ny hoe mifantoka be ianao hoe hum mba te hanam-paharetana aho. I want to be kind. Te ho malemy fanahy aho. I want to be faithful. Te hatoky aho. Because then it's from your side. Satria amin'izay fotoana izay dia ohatran'ny hoe ianao manokana ilay izy. So to be able to grow in the spirit. Mba hahafahanao mitombo ao amin'ny fanahy. It's in John 15. Dia ao amin'ny Jaona toko fahadimy ambinifolo. You need to be attached to the vine. Ianao mila miraikitra amin'ny voaloboka. Because God is the farmer. Satria Andriamanitra no mpamboly. Jesus is the tree. Jesosy no hazo, hazom-boaloboka. And we are the fruit. Dia isika no vokatra, sampana. So what are people eating? Do they eat the farmer? Inona kay no hohanin'ilay olona? Le le mpamboly ve, le tantsaha ve? Do they eat the tree? Sa mihinana an'ilay hazo? They eat the fruit. Le vokatra no hohaniny. So we are the fruit of the kingdom of God. Isika no vokatry ny fanjakan'Andriamanitra. When people see us, they see God. Rehefa mahita antsika ny olona dia mahita an'Andriamanitra. When people spend time with us, they spend time with God. Rehefa miaraka mandany fotoana miaraka amintsika ny olona dia miaraka mandany fotoana amin'Andriamanitra. So if you still living sort of similar than your old life. Raha ohatra ianao izao mbola miaina tamin'ny fiainanao mety hoe tsy dia mifanalavitra loatra ny fiainanao teo aloha. It's time to go home today. Dia fotoana mety rehefa mandeha mody ianao androany. And you go on your knees. Dia lasa ianao mandeha dia mandohalika. And you say, God. Dia miteny hoe Andriamanitra ô. Maybe I've been serving you. Mety hoe nanompo anao aho. Just because of religion. Noho ny amin'ny fombafombam-pivavahana. Lord, I wanna commit my life completely and give my heart completely to you. Te hameha ny fiainako manontolo aho sy ny foko manontolo anao aho. So that through your spirit. Dia amin'ny alalan'ny fanahinao. I will receive power. Handray hery aho. And that power is the same power that resurrect Jesus from the death. Dia izay herin'Andriamanitra izay dia mitovy amin'ilay herin'Andriamanitra nananganana an'i Jesosy tamin'ny maty. And when the Spirit comes over you, Dia rehefa tonga eo aminao ny Fanahy, I want us to read the Acts 1, dia tiako isika hamaky ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany, verses 4 to 5. ny andininy fahefatra sy ny andininy fahadimy. Ary raha niara-niangona teo teo aminy Jesosy, dia namepetra azy tsy hiala an'i Jerosalema, fa hiandry ny teny fikasan'ny Ray, izay efa renareo tamiko, hoy Izy. Ny andininy fahadimy, Fa Jaona nanao batisa tamin'ny rano, fa ianareo kosa hatao batisa amin'ny Fanahy Masina rehefa afaka andro vitsivitsy. So just go back to verses 4. Verina kely tsika eo amin'ny andininy fahefatra. Now the disciples was assembled around Jesus before he is going now. Dia ny mpianatra rehetra dia nanodidina an'i Jesosy talohan'ny niakarany. He says them, Wait. Dia izy hoe, Miandrasa. Stay here in Jerusalem. Izy hoe, Mitoera eto Jerosalema. Don't go anywhere. Aza mandeha any amin'ny toeran-kafa. Wait for the promise of the Father. Miandrasa ny teny fikasan'Andriamanitra Ray. And I want to tell you, on Saturday, the day before I came here. Dia te hiteny anao aho, hitanao tamin'ny sabotsy aho, talohan'ny nialako tany Afrika Atsimo. I had a big emergency from from one of the family members. Dia nisy urgence be anankiray izay aho tamina membre-na famille anankiray. And you must understand, so many times I've maybe I've told you about my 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 wife's family. Dia mety hoe efa imbetsaka niresaka taminao aho ny amin'ny havan'ny vadiko. They were always criticizing me for coming to Madagascar. Dia ery zareo le mpitsikera anah foana rehefa mankaty Madagasikara. Because my wife first got hypertitis B. Satria ny vadiko tamin'izy taty dia voan'ny hepatite B. And my son got malaria. Dia ny zanany lahy voan'ny malaria. And every time, almost every time when I come, I go back, I'm sick. Dia matetika rehefa hoe avy aty aho dia miverina any dia mety hoe marary foana. And then my wife got heart failure. Dia ny vadiny la ohatran'ny hoe nisy problème na fo. And the oldest people in the family they called me. Dia ny olona lehibe rehetra tao amin'ny ankohonana nanomboka niantso anah. Say Meindert are you stupid? Dia hoy izy hoe Meindert adala angaha ianao? Is there something wrong in your thinking? Dia hoy izy hoe misy zavatra tsy norme tsara angamba ao amin'ny eritreritrao ao. Can't you see what's happening? Tsy hitanao ve zavatra mitranga zao? Now you say God is sending you. Ianao zao miteny Andriamanitra zao no maniraka anao. And look what's happening. Dia jereo nge zavatra mitranga e. You must be stupid. Mety adala angamba ianao. And you know what every time I just read from the bible. Dia hitanao aho isaky ny mamaly an'iry zareo aho dia mamaky aho I don't even tenin'Andriamanitra. I don't even defend myself or justify myself. Tsy miezaka akory ary aho miaro ny tenako aho na manamarina ny tenako. Because if God is for you, who can be against you? Satria raha momba anao Andriamanitra, iza no hatohatra anao? And what I'm going to say is a family member, one of my wife's family members phoned me and says, Meindert, we need you now. Dia an a ohatran'ny hoe membre anankiray aho tao amin'ny fianakavian'ny vadiko no niantso anah hoe mila anao zay ry Meindert zao. So it's easy to criticize and gossip about me. Mora kely nge no mitsikera sy mifosafosa momba anah e. But the moment there's a emergency, ah let's call Meindert. Fa rehefa misy ny zavatra mahamaika dia hoe alao antsoy Meindert. And you know what, the wife brought the husband. Dia hitanao hoa le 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 vehivavy an nitondra an'le vadiny le lehilahy. Talking about his problem. Dia niresaka momba ny problème-ny. And at one stage. Dia tamina fotoana anankiray. The Holy Spirit gave me word for the wife. Dia nisy teny an namena ny Fanahy Masina anah ho an'le vehivavy. And I was looking her in the eye. Dia nijereko tsara tamin'ny masony izy. And I said, God is showing me something about you. Dia hoy izy hoe, Andriamanitra maneho zavatra aminah momba anao. And she couldn't stop crying. Dia tsa tsy nijanona nitomany mihitsy izy. And I said to them. Dia izao ny zavatra noteneniko tamin-dry zareo. Now you go because you know I've built a Gethsemane and a Golgotha there on the on my on my farm. Dia hoy izaho tamin-dry zareo hoe, Lany nareo aho mandeha satria izaho nanangana Getsemane sy Golgotha ao amin'ilay toerana misy anah. So after ministering to them and give them a chance to talk about everything, the problems. Dia rehefa avy niresaka tamin-jareo aho sy nanome fotoana ho an'zareo aho niresaka momba ny problème-ny. I said to them, Go to Golgotha. Dia hoy izaho tamin'azy hoe, Ndana mankeny Golgotha. And you don't come away there before the Holy Spirit comes over you. Dia tsy miala eny ianao aho raha tsy tonga eo aminao ny Fanahy Masina. Because I had to go. Satria mila mandeha. And they sent me a message. Dia nandefa hafatra ho an'ahy ry zareo. Asking me, Word, and please, what can we do now? What, what's next? Dia lasa amin'izay ry zareo manontany anah hoe, ma, ma, mangataka teny hoe inona amin'izay ary ny ataonay manaraka? Why? Fa maninona? Because the Spirit is on me. Satria ny Fanahin'Andriamanitra ato anatiko. And now that Spirit touched their heart. Dia izay Fanahy izay ihany no nikasika ny fony ry zareo. And God is doing the work in them. Ary Andriamanitra no manao ny asa ao anatin-dry zareo. I want us to read Philippians 1. Tiako isika hamaky ao amin'ny Filipiana toko voalohany. Verses 6. Ny andininy fahenina. So, if you remember, I had to go to church. Raha tadidinao tsara ny zavatra noteneniko teo hoe za mi-forcer-na nankany am-piangonana. I was forced to go to church. Noterena handeha ho any am-piangonana. But I'm sorry to say it meant nothing to me. Fa, miala tsiny aho fa tamin'izany tsisy dikany tamiko izany fandehanana am-piangonana izany. But when the Holy Spirit talked to me. Fa rehefa niresaka tamiko ny Fanahy Masina. Like Jesus spoke to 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 Paul. Tahaka ny niresahan'i Jesosy tamin'i Paoly. He was Saul then. Dia nanomboka tamin'izay izy. He stopped. Dia nijanona. There was a reaction. Nisy zavatra, nisy réaction avy aminy. Now this people. Ireo olona ireo. With me not even being there just after praying for them. Na dia tsy any Afrika Atsimo ary aho fa taorianan'ny nivavahako ta ho an'zareo. That have the same reaction. Dia mitovy amin'izay ihany ny réaction an'zareo. That's why I say if you are living sort of the same life you used to live. Satria raha ohatra ianao mbola miaina fiainana mitovitovy amin'ilay fiainana niainanao taloha. Go to your room. Dia ndana ianao miverina any amin'ny efitranonao. Go on your knees. Mandehana dia mandolia. And wait for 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 God. Dia miandrasa an'Andriamanitra. To impact your life. Mba hahafahan'Andriamanitra manana fiantraikany eo amin'ny fiainanao. So he says, being confident in this very thing that we that who began a good work in you will perfect it until the day of Jesus Christ. Filipiana toko voalohany andininy fahenina, Ary matoky indrindra aho fa izay nanomboka asa tsara tao anatinareo no hahatanteraka izany mandra-piavin'ny andron'i Jesosy Kristy. So when you are in the vine. Raha ohatra ianao mitoetra ao amin'ny voaloboka. You will have fruit. Dia hamoa ianao. But not like a fruit tree. Fa tsy ohatran'ny hoe vokatry ny vokatra voankazo azo avy amin'ny hazo. You will bear fruit in season, out season, in season, out season, doesn't matter when. Fa amin'izay fotoana izay ianao na saison na tsy saison dia mitondra vokatra foana. And at the airport my fruit was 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 really tested. Dia hitanao aho tany amin'ny aéroport aho nanandrana an'ilay vokatra le le nanangana ny vokatra tany amin'ny aéroport. So Michael tell me, okay, you must be at the airport at 10:30 Meindert. Za za niteny taminy hoe, Meindert, mila tonga any amin'ny aéroport ianao amin'ny folo sasany. Because your flight is leaving at 12:35. Satria ny vol-nao dia mandeha amin'ny 12 sy amin'ny iray latsaka fefany. And the taxi brousse is like 90,000 ariary. Dia ilay taxi-brousse, ilay taxi nankany 19 mille ariary. I get there. Dia tonga tany amin'ny aéroport aho. The lady looks a little bit gaga. Dia gaga be ilay vehivavy tao amin'ny aéroport. Say, you going to Reunion? Hoy izy hoe, angaha ianao handeha ho any La Réunion? No, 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 no. Antananarivo. Hoy izy hoe, handeha ho any Antananarivo aho. She says, ah, no, there's no flight. Hoy izy hoe, ah, tsisy vol. I call Michael. Michael says, no, there's no change. But then he, later he said to me, it's flying at 6 in the evening. Dia nijerena satria tsy nandefa message ny tao amin'ny Air Mad aho, dia hoe tsisy fiovana ilay vol, fa avy eo amin'izay aho niteny hoe amin'ny enina hariva indray ny vol. I'm telling you the story to, to say. Teneniko anao ilay tantara mba mba ahafahako miteny hoe. We all confronted with difficult things sometimes. Isika rehetra dia miatrika toe-javatra sarotra indraindray. So if you are being shaken. Raha ohatra ianao voahozongozona. What's coming out? Inona kay ny zavatra mivoaka? The fruit of the spirit? Ny vokatry ny fanahy ve? Or the fruit of the flesh? Sa ny vokatry ny nofo? Because everybody that gets angry. Satria ny olona rehetra izay tezitra. He says in in Ephesians 4. Izao no lazainy ao amin'ny Efesiana toko fahefatra. If you get angry. Raha ohatra ianao tezitra. Because you're not a you're not we want to be but we are not Jesus. Isika te ho tahaka an'i Jesosy fa tsy Jesosy akory tsika. But we have got the same spirit than that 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 Jesus had. Fa isika dia manana ny fanahy mitovy amin'ilay fanahy nananan'i Jesosy. The only problem sometimes is we are brought up in different houses. Dia ny. olana indraindray dia satria isika rehetra dia nitezaina tany amin'ny tokantrano samihafa. Different cultures. Kolontsaina samihafa. Different examples. Ohatra samihafa. And our brain has got some patterns. Dia ny ny fisainantsika, ny atidohantsika dia ohatran'ny hoe manana fomba fiasany manokana. It's called simulation. Ohatran'ny hoe simulation ilay izy. And for your brain, that is a correct way of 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 doing things. Dia ho an'ny fisainanao dia ohatran'ny hoe izay ny fomba mety indrindra atao ahafahanao manao zavatra. So if you are brought up in a house where the father is always calm, saying, Michael, did you do your homework? Dia raha ohatra ianao izao a, notezaina tao amin'ny ankohonana ohatran'ny hoe ilay raim-pianakaviana ohatran'ny hoe tena calme be, oh Mindert, nataonao ny devoir-nao? And he says, No, not yet, father. Dia hoy izy hoe aa mbola tsy vita dada. I say, It's, it's okay, I still love you. Dia hoy izy hoe aa tsy maninona izany fa mbola tiako foana ianao. Michael will go through the world like that. Dia ma, eny amin'ny fiainana Michael mandeha ohatr'izany eo amin'ny fiainana. But is he, if he's got a, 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 a mother like I had. Raha vao raha ohatra izy hoe manana an'ilay renim-pianakaviana ohatran'ny nananako. Meindert, have you done your homework? Meindert, nataonao ny devoir-nao? Why not? Fa maninona? You're going to not pass. Tsy ho afaka examen ianao. You want to make a success of your life? Ianao angaha te hahomby eo amin'ny fiainanao? You better go and learn. Ndana ianao mianatra. If I see something and you don't get good marks, you're going to get a hiding. Raha ohatra ianao a, raha ohatra ianao hitako variana amin'ny zavatra hafa ka tsy mahazo naoty tsara, tonga dia voakapoko ianao. So you understand you are conditioned by your upbringing to react in a certain way. Dia azonao tsara ve hoe ianao a dia mamaly a toe-javatra anankiray a amin'ny fomba nitezana anao? But when the Spirit comes over you. Fa rehefa tonga eo aminao ny Fanahy Masina. It is God that's going to do the work until the day of Jesus Christ. Dia Andriamanitra ny hanao an'ilay asa sy hanatanteraka an'ilay asa mandra-piavin'ny andron'i Jesosy Kristy. So you will hear a voice. Dia ianao handre feo. And that voice will tell you, ah ah. Izy izy ilay feo, ah ah. Not ah ah. Tsy hoe lasa ianao sady tsongoinao ny sofina ah ah. Softly, Fa ah ah. malefaka, ah ah. Not like that, Meindert. Tsy ohatr'izay ilay izy ry Meindert. Like this. Fa ohatr'izao. Yeah, but, but, but God, but, but, but. Eh, eny, eny e, fa, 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 fa Andriamanitra ô. Uh, but, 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 uh, I want to. Fa Andri, Andriamanitra te hanao an'izao ange e. He even says in James 1, somebody that is angry is not in the will of God. Dia ao amin'ny Jaona toko voalohany ary izy miteny hoe raha misy olona tezitra dia tsy ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra izy. So now I'm back with that man in the car. Dia miverina indray amin'ilay lehilahy tao anaty tômôbilina. I say to him, Please, Hoy izaho for the hoe. sake of God and for the sake of you. Noho ny amin'Andriamanitra sy noho ny aminao. If you start to serve God. Raha ohatra ianao manomboka manompo an'Andriamanitra. There's a big word he also gives you. Dia misy teny lehibe koa mety homeny anao fanitsiana. And that is discernment. Dia izay ilay fahaizana mamantatra ny fanahy. Discernment. Fahaiza mamantatra ny The fanahy. Spirit will tell you yes or no. Ny fanahy hiteny aminao hoe eny na tsia. There's also knowledge. Misy koa fahalalana. But you have to serve God. Fa ianao mila manompo an'Andriamanitra. You can't work for knowledge. Ianao tsy hoe miasa fotsiny ho an'ny fahalalana. Because knowledge of this word in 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 this world in 1 Corinthians 3 is stupidity for God. Satria ao amin'ny Korintiana toko voalohany andininy fahatelo milaza hoe ny fahalalana amin'izao tontolo izao dia fahadalana amin'Andriamanitra. Korintiana voalohany toko fahatelo. You, you cannot gain wisdom. Ianao tsy afaka mahazo fahendrena. If you are not attached in the vine. Raha tsy miray amin'ny voaloboka. And church. Ry fiangonana. Doesn't matter what your knowledge is. Tsy mampaninona hoe inona ny fahalalana anananao. Doesn't matter what your insight is. Tsy maninona hoe inona ny fahatakarana anananao. In every situation. Amin'ny toe-javatra rehetra. You're going to need something different for that specific person. Fa mila zavatra hafa ianao amin'ny olona anankiray io. And you have to be attached to the vine. Fa ianao mila mifandray foana amin'ny voaloboka. To hear God like saying to that wife, God shows me this. Dia ohatran'ny hoe mandre an'Andriamanitra miteny tahaka an'ilay vadin'ilay lehilahy hoe, Izao ny zavatra notenenin'Andriamanitra momba anao. You understand, you cannot learn it from, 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 from a conference. Hitanao an, zavatra ohatr'izany tsy afaka ianaranao anatina conférence. You cannot read that in a book. Tsy afaka vakianao anaty hoe vakianao fotsiny ao anaty boky. You have to be attached. Fa ianao an mila mifandray. Because God didn't heal, Jesus didn't heal everybody in the same way. Satria ny fomba na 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 Jesosy ara tsy nanasitrana ny olona rehetra tamin'ny fomba ohatran'ny hoe mitovy daholo. Sometimes he was holding his hand. Indraindray izy ohatran'ny hoe mananga-tanana fotsiny. Sometimes he touched them. Indraindray izy mikasika an-jareo. Sometimes he gave a word and that, that person is healed. Indraindray izy manome teny ho an'iny olona iny dia ilay olona sitrana avy eo. Sometimes he uses mud and spit. Indraindray izy mampiasa fotaka dia rorany dia hosorany. Putting on the eyes and say, go and wash in the, in the river. Hosorany amin'ny mason'ilay olona dia teneniny hoe ndana manasa ndana manasa tarehy any amin'ny renirano. Sometimes he was writing in the, in the, in the, in, on the ground. Indraindray izy manoratra eo amin'ny tany. Like in John 8. Tahaka ny ao amin'ny Jaona toko fahavalo. Waiting for his father. Miandry ny rainy. You understand, church? Azonao tsara ve izany ry fiangonana? And church, it's really time for us. Fiangonana, fotoana mety ho antsika izao. To stand up. Hijoro. And saying, God, to be average and to be lukewarm. Hoe, Andriamanitra ô, tsy te hitovy amin'ny olona na matimaty ohatry ny olona hafa. Is not good enough. Hoe tsy ampy izany. I want to actually even cry now. Te hitomany ary aho izao. Because in the Bible school there's a lady. Satria ao anatin'ny école biblique misy anay misy vehivavy anankiray izay. She's a widow. Izy dia maty vady. And she was she was crying for 2 years about her, her husband died. Dia nandritra ny 2 taona izy nitomany foana ny amin'ny fahafatesan'ny vadiny. And the other day, for 8 days, she was vomiting and she was very, very, she's got gastro. Dia indray andro izay raha nandritra ny 8 andro nanomboka nandoa foana izy satria nanana olana ny vavoniny. Saying, Meindert, Dia niteny izy hoe, Meindert, it feels like I'm dying because I can't keep any food in my body. I'm so weak. Dia hoy izy hoe, za angamba ry Meindert mieritreritra hoe ho faty aho satria tsy mahatazona nininona intsony ny vavoniko fa ohatran'ny hoe zay miditra dia mivoaka, tena tena efa reraka tanteraka. And why I wanted to cry Ny antony mampatonga anaty tomany dia is izao. because I know this lady still think, why God you took my husband away? Satria zavatra te mampatonga anaty tomany dia zao hoe satria izay vehivavy zay mbola mieritreritra foana hoe, Andriamanitra, fa maninona kay no nalainao ny vadiko? And I had to say it to her. Dia nila niteneniko azy le izy. And after that, when I prayed over her, Dia taorianan'izay rehefa nivavaka ho anazy a she phoned me the next day dia niantso anazy a ny andro taorianan'izay. Saying, Meindert, I'm completely healed. Dia hoy izy hoe, Meindert, sitrana tanteraka. All the food is staying in my body. Ny sakafo rehetra zay hohaniko a fa mijanona ao anatin'ny vatako. Church, Ry fiangonana, I want to finish off for today ny hamaranako anazy androany dia zao. Saying we know Philippians 4:13, through God everything is possible. Satria fantatsika ao amin'ny Filipianina 4 toko faha-13 hoe amin'ny alalan'i Jesosy a afaka manao ny zavatra rehetra tsika. We know it. Fantatsika tsara nge zany e. But the last scripture Fa ny tenin'Andriamanitra farany for this morning, we will finish up on Friday evening, dia ho an'ity maraina ity a fa hovitaintsika izay amin'ny Is that- zoma hariva is that Acts 1 verses 8. Dia ny asan'ny apôstôly toko voalohany a ny andininy fahavalo. Acts 1 verses 8 says, Asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo dia zao ny lazainy. "You shall receive power when the Holy Spirit come upon you, and you shall be my witness both in Jerusalem and Judea and Samaria and unto the uttermost part of the earth." Fa hahazo hery ianareo a amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo ary ho vavolombeloko ianareo any Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatramin'ny faran'izao hatrany am-paran'ny tany. So, church, Ry fiangonana, that people, the family people that came on Saturday, they received the power. Le ankohonana tonga tamin'ny sabotsy a nandray hery ry zareo. That widow, she received the power. Le vehivavy a mpitondra tena zay a nandray hery. And on my group of intercessors praying for me, a lady in Japan, Dia ao amin'le groupe-na intercesseur a zay mivavaka ho anahy zay misy vehivavy anankiray zay any Japon. She was strengthened Izy a nahazo hery because she sometimes go through troubled times satria izy koa ange mandalo zavatra sarotra indraindray e. And she feels weak. Dia indraindray izy mahatsapa tena hoe malemy. She was strengthened by my testimony. Dia na nampaherezin'ny fijoroam-bavolombeloko izy. And church, it's not about me. Dia ry fiangonana, tsy momba anahy akory It's ngely izy. About realizing that God is in me. Sa fa ny fahafantarako hoe Andriamanitra ao anatiko. And you know, 1 John 4 4 says, He that is in me is greater than the devil in the world. Satria fantatratsika tsara ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra ny andininy fahefatra hoe ilay ato anatiko aho dia lehibe lavitra noho ny amin'izao tontolo izao. So anything that's still in your flesh, Ny zavatra rehetra mbola ao anatin'ny nofonao, in your habit, amin'ny fahazaranao, in the way you're doing things, amin'ny fomba fanaovanao zavatra. go on your knees tonight Zana ma- mandohalika androany hariva and wait upon the Lord. dia miandrasa an'Andriamanitra. Just wait upon the Lord. Miandrasa fotsiny an'Andriamanitra. Because He's true and judge. He will never, ever, ever, when you knock, not open. Satria Andriamanitra marina sady mitsara marina Izy fa tsy hoe akory hoe rehefa mandondona ianao dia mamoa foana Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. And you know one of my favorite scriptures, it's the last one for today, Dia fantatsika tsara ny tenin'Andriamanitra izay tena tiako indrindra, izay ny tenin'Andriamanitra farany androany. is John 14, verses 12, Jaona toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy faharoa ambin'ny folo. where Jesus says, Izao no lazain'i Jesosy. You are going to do the same things I did, even greater. Izy hoe hanao ny zavatra nataoko nareo aho, lehibe lavitra ary no ataonareo. He says, Run this race. As, as Paul said, he has finished his race now. He's going to finish strong. Finoana izay hampatonga anao hihazakazaka amin'ny fihazakazahanao, tahaka ny lazain'i Paoly hoe izy efa nahavita ny fihazakazahany ary vitany tamin'ny hery ilay izy. I don't want to slow down, Tsy te hoe handeha milamina eny an-dalana eny. even if my toe is broken, Na ohatra raha hoe potika ny akibe-tongoko. even if they say to me the, the, the flight is cancelled and it's cancelled and it's cancelled. Na, na mbola miteny ary ry zareo hoe annuler le vol, annuler, annuler, annuler. I might feel sad and a little bit influenced and a little bit angry as well. Mety hoe ao, ao anatin'izay mety hoe alahelo aho na mety hoe tezitra kely aho na ohatran'ny hoe mety hoe hahakasika kely an'ahy ilay izy. But what comes out of me Fa ny zavatra mivoaka ao anatiko is still the power of God, dia ny herin'Andriamanitra ihany. is still the Spirit of God. Ny te, ny fanahin'Andriamanitra ihany. Amen. Amen. Let's pray. Ndao tsika hivavaka. Thank you, Lord, for this day. Misaotra Tompo ô ny amin'ity andro androany ity. It's a privilege, Lord, to be able to know you. Fahafahana lehibe ho anay izany hoe mahalala Anao izany. It's a privilege that in John 15, 16, you said, You chose us. Satria ao amin'ny Jaona toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahenina ambin'ny folo Ianao miteny hoe, Ianao no nifidy anay. We didn't even choose you. You chose us. Tsy izahay no nifidy Anao fa Ianao no nifidy anay. But we choose to react. Fa izahay dia manapa-kevitra ny hamaly. When you call upon us. Rehefa miantso anay Ianao. We will answer. Rehefa miantso anay Ianao dia hamaly izahay. We will react, Lord. Hamaly izahay, Tompo. Because we know that in you. Satria fantatray fa ao Aminao. We have life. Manana fiainana. And life in abundance. Ary fiainana Thank you. mitobaka. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Misaotra betsaka. Tehaka mafy be ho an'i Jesosy tsika. Mahazo toerana vetivety a. Aoka tsika hika hoe Aleloia. Mino aho fa voataha za sy ianao a tao anatin'ny sekoly indray androany. Aza avela handalo fotsiny fotoana a. Ampiasao ny fo a. Dia ho ety eo anatrehan'ilay teny izay tonga dia raiso ny fanitsiana araka ny voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe anisan'ny nietombohan'ilay hoe ny fo ny fanahiny a dia manomboka mahazaka fanitsiana hozy izy a ny fonao. Amen. Mba tsy ho tonga eto amin'ity toerana ity fotsiny tsika satria mety hoe noterena na mety hoe teren-javatra fa ataovy mandray zava-tsoa sy zava-panahy ianao an, rehefa miteny sy mampiteny Andriamanitra. Amen. Androany Andriamanitra nampahatsiaro antsika fa mila mamoaka vokatry ny Fanahy. Mila mamoaka mila mamoaka ny vokatry ny Fanahy isika na dia misy fahasarotana lalovana aza dia mianatra mi-réagir mifanaraka amin'izay andrasan'Andriamanitra, misy zavatra ohatran'ny mampasorena fa fehezina ny fo, ny saina, ny tena mba tsy hanaonao foana fa mba hi-réagir ohatran'i Jesosy fa isika hozy izy tsy Jesosy a! fa natao kosa hanahaka an'i Jesosy satria ny fanahy naha Jesosy azy no ao anatinao ihany koa. Amen. Dia nilaza koa mpanompo Andriamanitra teo hoe maninona hozy izy mila mianatra miandry ny Ray, mila mianatra mihaino an'Andriamanitra. Fa anatina zavatra mety mitovy an. Dia tsy voatery mitovy ny zavatra tenenin'Andriamanitra sy ampanaovin'Andriamanitra. Tsy mahazo mandeha am-pahazarana isika. Ohatra hoe misy, ilay noteneniny teo exemple, misy jamba manatrika dia metraha tanana, dia metraha tanana foana, tsy voatery. Ny sasany zavatra hafa, fa izay ilay mila mihaino. Dia mianatra ianao an, tarihan'ny Fanahy, dia manana discernement. Ahoana moa izy ny ahafantarana fa tena kristianina na kristianina tsy authentique lasa manafintohina sy mampihemotra ny olona tsy hiditra tsy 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 ho any am-piangonana sy tsy hanantona an'Andriamanitra? Ahoana hozy izy? Nanontany ny mpianatra dia inona ny valin-tenin'i Jesosy? Ny inona hozy izy no hamantarinareo azy? Ny fruit na ny vokatra. Aoka isika miala eto androany maraina mba ho fantatry ny olona ary indrindra mba ho hitan'Andriamanitra fa tena zanany ary tena kristiana. Andao tsika hitsangana dia hisaotra an'Andriamanitra ary. Misaotra Ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny hasarobidin'ny fotoana. Misaotra ny amin'ny fahatongavan'ny mpanomponao avy lavitra. Misaotra fa na misy aza ny fahasarotana dia misy ny fandresena. Misaotra ny amin'ny vavolombelona mampatsiaro anay tokoa fa natao hiombona sy hiray amin'ny voaloboka izay mba hibata sy hitondra voa na vokatra ara-potoana. Misaotra ny amin'ny fampatsiahivanao androany fa mila mamoa voa tsara izay satria izay no hamantarana fa tena mpanara-dia anao izay ary tena anao izay ary tena isan'ny fiangonana manjavona izay. Ho tarafina amin'ny fomba fi fisehoany ny toetranay sy ny fiainanay. Ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy an, tsarovy ny tsirairay avy izay tonga eto indray androany an, eo amin'izay mety ho manahirana azy an, eo amin'izay mety ho ady lalovany an, ataovy voarainy ny teny izay nomenao androany fa sady mila mamoa vokatry ny fanahy dia ny toetranao an, ary mila manokana fotoana miandry anao, mihaino tsara ny zavatra tokony hatao fa tsy mandeha am-pahazarana. Tsarovy ny isan-tokantrano izay tonga eto Tompo ô! Tsarovy ny tsirairay avy a! Ianao no Tompon'ny fandresena satria Ianao no nandresy teo amin'ny toeranay. Aza avela hisy hiala eto a, ka hahatsapa toy ny miala maina na toy ny hoe mbola mavesatra fa ataovy miala eto mahatsapa fa nandray hery izy a, mama, manova ny tahotra ho tonga fahasahiana hiatrika, fahasahiana hanao izay asainao atao ary fahasahiana hamoaka ny toetranao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka hisy fanasitrana Tompo androany maraina. Aoka hisy fananganana indray. Sitrano ny tokantrano izay tonga eto. Atsangano indray Tompo ô. Aoka hirehatra ny afo mba tsy hisy matimaty fa haloaka ny vavanao. Ataovy misy décision tsara foana ao am-pon'ny olona ny handroso hatrany fa tsy hihemotra na hijanona. Tsarovy Tompo ny tsirairay avy izay tonga eto. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Tso-drano azafady Michael. Let's pray. Vavaka isika. I want you to hold up your hand like this. Tiako ianao hanandratra ny tananao tahaka izany tahaka an'izao. Because to receive a gift we also need to to take to take it. Satria raha te handray zavatra ianao, raha te handray fanomezana dia mila misokatra ianao mandray an'izany. In Romans 5:17 God says. Ao amin'ny Romana toko fahadimy ny andininy faha-17 dia izao no tenenin'Andriamanitra. Because of the sin of Adam. Izy hoe noho ny amin'ny otan'i Adama. Death reigned on this earth. Dia nanjaka teto ambonin'ny tany ny fahafatesana. But through Jesus Christ. Fa noho ny amin'i Jesosy Kristy. Those who receive the gift of righteousness. Dia isika nandray ny fanomezana ny fahamarinana. Will will reign over this earth. Izay nandray ny fahamezan'ny fahamarinana dia hanjaka eto amin'izao tontolo izao. Give us the power we need, Lord. Omeo anay ny hery izay ilainay, Tompo. Give us the strength we need, Lord. Omeo anay ny tanjaka izay ilainay. Thank you for your mercy and grace. Misaotra ny amin'ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao. Bless us so that we can be a blessing for others. Tahio izay mba hahatonga anay fitahiana ho an'ny hafa. Bless us so that we can be an instrument in your hands, Lord. Tahio izay mba hahatonga anay ho fitaovana eo am-pelatananao, Andriamanitra. We love you, Lord. Tianay Ianao, Tompo. We worship you, Lord. Miankohoka Aminao izahay, Tompo. We exalt your holy name. Ary manandratra ny anaranao amin'ny ambony indrindra izahay. Let your kingdom come. Aoka ho tonga ny fanjakanao. Let your will be done. Ary atao anie ny sitraponao. As in heaven, as on earth. Any an-danitra tahaka izany koa ny ety an-tany. Through us. Amin'ny alalanay. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tahin'ny Tompo. Tahin'ny Tompo tsika rehetra. Veloma. Amen.